Faly manolotra ny arahaba ho antsika rehetra indray amin'izao lakamisy harivariva izao. Salama daholo tsika rehetra. Raha momba ny toetrandrontsika izany, ny mbola alizay malefaka moa izany mandrafitra ny toetrandrontsika raha ny androany fa rahampitso dia vinavinaina hisy tsoka malefaka avy aty andrefana amin'ity faritra andrefan'ny nosy ity ka vinavinaina mety ho hisy orana tanifindrahona, mety ho arakotroka amin'iny faritra andrefan'ny nosy iny. Fa alao ary jerentsika amin'ny antsipiriany mety ahoana ny vinavinan-toetrandro rahampitso maraina. Misy orana miatoato izany aty amin'ny Antalaha sy aty amin'ny faritra Analanjirofo aty. Ny aty amin'ny ilany andrefan'Nosy dia somary andrahona ny andro ary mety hisy orana tandrifindrahona amin'ny morontsirak'i Menabe. Faritra sisa moa dia fandimby rahona sy masoandro ary baliaka ny masoandro raha aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Raha ny rahampitso atoandro indray dia mbola mitoetra ny orana ato amin'ny Analanjirofo ary miitatra hatraty amin'ny faritra Atsinanana. Ny aty Atsimo Atsinanana moa dia vinavinana mety hisy orana tandrifin-drahona fa ho ara-kotroka ny orana aty amin'ny faritra Andrefana. Araka fa ny resako hatramin'ny voalohany moa izany dia mety hisy orana tandrifin-drahona ho ara-kotroka aty amin'ny faritry Menabe amin'iny ilany andrefan'ny Bongolava, Vakinakaratra, Amoron'i Maniny ary amin'ny ilany avaratry Atsimo andrefan'ny Nosy. Ny faritra sisa moa izany dia efa anio rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny mari-panantsika rahampitso maraina indray dia ny aty afovoan-tany izao ny hitantsika amin'izao hoe 13 ka hatramin'ny 16 degré celsius. Ny morontsiraka dia mihoatry ny 20 ka 20 hatramin'ny 23 degré celsius aty amin'ny avaratry ny Nosy iny. Ny tolakandro indray dia tsy nahitana fiovana firy izany ny maripana fa raha ny aty afovoan-tany izao dia hitantsika mbola 25 sy 26 degré celsius dia ny morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius dia aty amin'ny faritra avarabaratra aty izy no mahatratra 34 degré celsius. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Fanihy mirahona sy masoandro any Paris sy Nairobi. Andrahona ny andro ny any Milan sy Johannesburg ary mety hisy orana tandrifindrahona ho ara-kotroka amin'iny faritr'i Bangkok iny. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manakaiky antsika ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Maurice sy La Réunion. Fanihy mirahona sy masoandro any Comores ary mety hisy orana tandrifindrahona ho ara-kotroka ny any Seychelles. Indray manapitra ny fandaharantsika androany. Metraka mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.